Fa miara-batsika rehetra izay manaraka an'izao vidéo izao ary tena misaotra an'i Jesosy nomeny fahafahana afaka manao izao fizarana izao. Ny teny izay hozaraina, ny fampianarana izay hozaraina dia natokana ho an'ny olona rehetra, tsy hoe ho an'ny kristiana irery ihany, satria fampianarana fa tena ho an'ny olona rehetra mihitsy ary mahakasika olona maro be. Zatra napetraka Jesosy tato anatin'ny foko izy ity efa fotoana maromaro izay ary za resy lahatra hoe matoa ny fanamasina mitarika ho amin'izay dia tena misy afatra tena tiany Jesosy ampitaina mihitsy amin'ny olona rehetra amin'izao vanim-potoana izay iainantsika izao. Ny zatra ho resantsika an'io dia mikasika manokana ny antsoina hoe fornication. Fornication izy amin'ny teny frantsay fa raha dikatsika amin'ny teny malagasy izy dia ny hoe firaisana ara-nofo ivelan'ny fanambadiana. Tsy hoe firaisana ara-nofo alohan'ny fanambadiana ihany fa rehefa ivelan'ny fanambadiana dia tafiditra ao anatin'ny antsoina hoe fijangajangana. Maninona moa no resantsika? Hozy ny ten'Andriamanitra hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Izao teny izao tsy natao ho fanameloana velively fa natao ho fampahafantarana satria zavatra tena mahontsa ary tena honenan'ny fon'ny tompo satria be dia be ny olona migodana any amin'ny lalan'ny fahaverezana noho ny tsy fahafantarana. Ny zava-misy manko dia izao, ny fiarahamonina izay iainantsika amin'izao fotoana izao dia mamolavola olona, mamolavola tanora, mamolavola lehilahy sy vehivavy tena hanao ny sitrapony satana. Etsy andanin'izay ny kristiana matetika dia variana ary ity loha hevitra ity dia ohatrany hoe tsy saresahana fa somary hafiafiana kanefa tena iakiana ny fiainan'ny tsirairay, iakiana ny fiainan'ny tokantrano ary tadidio fa ny firenena iray dia vondronana fianakaviana maro be. Izany hoe miankina amin'ny fiainana-tokantrano, fiainam-pianakaviana ny mety hoe ilaminan'ny firenena ihany koa. Iresaka tsika mahakasika an'izay hoe fornication izay, izany hoe ny firaisana ara-nofo ivelan'ny fanambadiana. Be dia be ny mihevitra fa ara-dalàna. Hozy ny teny vazaha hoe normal, izany hoe araka ny tokony ho izy, tsy mahagaga mihitsy ny firaisana ara-nofo ivelan'ny fanambadiana. Kanefa tena diso be izany fiheverana izany. Tadidio fa ny firaisana ara-nofo dia natokan'Andriamanitra ao anatin'ny fanambadiana irery ihany. Jerentsika vetivety avy hatrany ny ao amin'ny Genesis toko faharoa. Genesis toko faharoa andininy faha-efatra amby roapolo. Io teny io koa dia mbola hiverenan'i Jesosy resahana ihany any amin'ny Matthieu toko faha-sivy ambin'ny folo any fa tonga dia ny ato amin'ny Genesis aloha ny jerentsika. Genesis toko faharoa amby roapolo andininy faha-efatra. Genesis toko faharoa, azafady Genesis toko faharoa fa tsy faharoa amby roapolo vao nanombonomboka mihitsy ny Andriamanitra ray nanorona ny olombelona ka rehefa voafory ny Adama sy Eva dia nanafatra n'izao teny izao izy ary nametraka tena hoe ho fototry ny tokantrano ny fanambadiana. Genesis toko faharoa andininy faha-efatra amby roapolo. Ary noho izany ny lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny ka hikambana amin'ny vadiny ary dia ho nofiray ihany ireo. Izay teny izay no midika avy hatrany fa ny firaisana ilay voalaza teo hoe ho nofiray ihany izy roa dia natokana ho an'ny vady irery ihany. Ny zava-misy manko raha olona amin'izao fotoana izao tanora tena ao anatin'ny faha-efatra ambin'ny folo taona vao manomboka miditra ao anatin'ny fahatanorandy dia tena miroso ao anatin'izany firaisana ara-nofo izany noho ny tsy fahalalana, noho ny fampirisian'ny fiarahamonina ary ny tena mampalahelo dia ny ray aman-dreny, ny reny izay tena hoe tokony hananatra raha matetika no miaraka aminy miombona aminy ao anatin'izay zavatra izay satria efa lasa tena ataoko hoe eken'ny fiarahamonina izany zavatra izany, tsy mahagaga ny olona intsony, lasa efa tena adino io ten'Andriamanitra io kanefa tena averiko hoe natokana irery ho an'ny tokantrano. Misy koa ny mieritreritra fa rehefa maty vady na manano tena na ny sarabady dia manana fahafahana fotsiny anao izay firaisana ara-nofo izay ivelan'ny fanambadiana. Tadidio ho resantsika rehefa avy eo hoe inona no mety ho fiantraikan'izay amin'ny fiainan'ny tsirairay na kristianina na tsy kristianina dia fahotana foana izay zavatra izay. Ary androany ny tompo tena te hanokatra ny masontsika mihitsy hatakatra n'izay hoe tena maloto eo anatrehan'Andriamanitra ny firaisana ara-nofo ivelan'ny fanambadiana. Hozy ny ten'Andriamanitra hoe ao amin'ny Hebreo toko fahatelo ambin'ny folo andininy faha-efatra jerentsika izay. Hebreo toko fahatelo ambin'ny folo andininy faha-efatra dia hozy izy hoe aoka hanankajy amin'ny olona rehetra ny fanambadiana ary aoka tsy ho voaloto ny fandriana
fa ny mpijangajanga sy ny mpakavadin'olona dia hoeloin'Andriamanitra. Inona tian'Andriamanitra lazaina amin'izay? Ny fijangajangana dia manana endriny maro, ary izay lazaiko teo hoe tena lasa fomba fanao na ny ampiasana, na ny tokantrano, na ny ivelan'ny tokantrano, na any amin'ny toerana maro be, na ny amin'ireny ataoko hoe fiarahan'ny tanora ireny dia mandeha ho azy hoe firaisana ranofo ivelan'ny fanambadiana io. Inona ny zava-misy amin'izao fotoana izao? Ny fanabeazana aizana na ny planification familiale lasa tena hoe apartahana, atao dokam-barotra be, ary ny tena mampahonena dia maimaimpona ny ankamaroan'izy ireo amporisihana ny tanora. Misy sampana anankiray ara dia tena hoe fandraisana ny tanora manomboka amin'ny 19 taonany mihitsy, anoroana hevitra azy fotsiny hoe ahoana ny atao raha te hanao firaisana ranofo izy kanefa tsy te hitondra voaka. Izany zavatra izany dia tena mamofady eo anatrehan'Andriamanitra, tena lalana migodana ao amin'ny fahaverezana, tena hoe fampirisihana ny tanora iliba ao anatin'ny filan'ny nofo, ary atonga azy hoe hiaro tena fotsiny tsy hitondra voaka. Ny zavatra misy izay lazaiko teo hoe indray aman-dreny dia tena miakompanie ny zanany mihitsy ao anatin'izay, ary ohatrany hoe lasa micomprendre hoe tena fiainana normal. Tadidio ny fitsirian'ny fitiavana rehefa manomboka tanora ny zaza iray, ara-dalàna izay, ara-boajanahary izay, ny fitsirian'ny filana ihany koa miaraka maniry amin'izay, fatandremo. Fa ny fahonoana tena dia avy amin'Andriamanitra, ary efa natokan'Andriamanitra hoe ho an'ny fanambadiana io. Ho resantsika ao aoriana hoe ahoana moa ny ahafahana mandresy an'izay, satria izay dia tsy ho voaresy mihitsy raha tsy olona tsy ao amin'i Jesosy. Fa tena ny tapany voalohany tena tiany fanamasina ho resana zany aloha dia ametrahana mazava mihitsy hoe fahotana ny firaisana ranofo ivelan'ny fanambadiana. Na mitondra voaka ianao na tsy mitondra voaka, na miaro tena ianao na tsy miaro tena, na efa maty vady ianao na tsy manambady na manano tena, rehefa tsy vadinao dia fijangajangana eo anatrehan'Andriamanitra izay zavatra izay. Ary tena hoe tsy azo amboamboariny ny zavatra tsy fantatsika dia izao. Andriamanitra tena sarotiny be amin'ny fijangajangana. Any amin'ilay Levitikosy 20 any izy andin'ny 10 any ho any dia milaza mihitsy rehefa avy mitanisa ireo endrika fijangajangana izy dia milaza fa voaheloka ho faty, vonoina ho faty mihitsy ny lehilahy na ny vehivavy tratra ny jangajanga. Andriamanitra marina, Andriamanitra tsy miova hatramin'izay ka hatramin'izao. Izany hoe raha halan'Andriamanitra fijangajangana taloha dia mbola halana izany ankehitriny, saingy mamindra fo izy ka tsy mamono eo iny eo, tsy misy intsony izay hoe fahafatesana eo eo izay, kanefa tadidio fa misy voka-dratsiny be dia be amin'ny fiainantsika ny fijangajangana. Ny zavatra tsy fantatsika dia izao, hitantsika fotsiny hoe voaka tsy niriana dia ainy miaro azy. Amin'izao fotoana izao ange apartahana be io, misy budget tena amidangana be, tena hoe anaparitahana ny fanabeazana aizana, amporisihana ny tanora mihitsy hoe iliba hijangajanga, tena hanadiovana ny sainy hoe tsy mampaninona izany fa ny olona rehetra manao an'izany, tsy ry tanora malala, na tsy tanora ary ianao fa izay lazaiko hoe tsy ao anatin'ny fanambadiana, aza lotona ny tenanao. Ozy ny ao amin'ny Timoty voalohany 5 andininy 12 hoe tehirizo madio ny tenanao. Amin'ny teny frantsay izy dia lazainy hoe pur, conserve-toi pur, izany hoe Andriamanitra ihany koa dia tena Andriamanitra masina, Andriamanitra pur. Ao amin'ny Salamo 7:20 andininy 2:20 dia miteny tena Andriamanitra hoe amin'izay madio no isehoko fa madio, ary amin'izay miolakolaka ozy no isehoko tahaka izany ihany koa. Ny zavatra misy dia izao, misy vokana. Androany tena te hampafantatra, ny fanamasina tena te hanorantsika androany hoe misy voka-dratsy ny firaisana ranofo ivelan'ny fanambadiana io. Tsy vitany hoe tsy mitondra voka ianao, tsy misy aretina ianao dia tsy maninona ianao, fa voalohany indrindra mandika ny lalàn'Andriamanitra ianao, manoto eo anatrehany ianao, ary ozy izy hoe amin'izay madio no isehoko fa madio ratsy be ny toyany. Izany hoe androany fantaro inona ny mety voka-dratsiny io. Voalohany indrindra araka lazaiko teo dia fahotana, fanjikana ny didin'Andriamanitra io, satria voatokany tenin'Andriamanitra hoe andao ny rainy sy ny reniny raha lehilahy ikambana amin'ny vadiny ary nofo ray. Dikan'izay raha mandingana an'io antanatohatra napetraka Andriamanitra io ianao dia misy fikorotanana ny fiainanao. Voalohany indrindra raha vehivavy na lehilahy ary ianao, manimba ny vatanao. Andriamanitra raha ny teny amin'ny Romana 12 dia ozy izy hoe atoloro ny tenanareo fa natitra masina, sitrak'Andriamanitra dia fanompom-panahy mety ataonareo izany. Miaraka an' Jesosy dia izao, io vatanao io koa madio io
madio tranon'andriamanitra ivavahantsika raha sasantsika diovintsika tsika voninkazo maika fa tsika zany hoe ty vatantsika ty mbola eto an-tanitsika manakasiny io manana haja ny vatantsika io eritreretonge hoe trano hipetrahanao dia maloto be feno fako feno korotana dia tamanao ve ianao tsy tamana ohatr'izany koa ny fanamasina raha manana an jesosy ianao raha kristianina ianao kanefa milaza hoe tia an jesosy ianao kanefa avelanao hitoetra ao ny fahotana tahakan'izay endrindray zay dia tsy tamanao ny fanamasina ary mandoto ianao voalohany indrindra zany voka-dratsiny dia maloto ianao rehefa minao firaisana ranofo ivelan'ny fanambadiana manaraka an'izay tsy takatry ny saitsika fa misy voka-dratsy amin'ny fananahany io aoriana kely na amin'ny fiainatokantranonao misy tsy fifampatokisana eo amin'ny vady misy endrika loto eo amin'ny tokantrano rehefa avy eo ary akoatran'izay miteraka zao moa efa zay lazako hoe ferana ny fiterana dia mampiasa fomba be deaibe ny olombelona amerana ny fiterana tadidio fa andriamanitra nge nilaza hoe mamenono tany tsy resaka fanabeazana izy na ao anatin'ny tokantrano tsy izay ny loha hevitrytsika androany fa hoe olona tanora na tsy tanora araka nefany milona ao anatin'izay zavatra izay mety hiterakanao amina fanalanjazy zany izay tena fahotana miopapana ihany koa eo anatrehan'andriamanitra satria famonon'olona hiterakanao anatina ota be da be isan-karazany zany zavatra izany ary maloto ny tenanao maninona moa amin'izao fotoana izao be dia be nge amin'izao fotoana izao ny olona sahirana vao manananake tena sahirana mandany vola tsy toko tsy foroana satria tsy mety mitondra voaka noho ny lasa rehetra izay ny lalofana be dia be ihany koa ny manapa-kevitra rehefa tanora dia mampiasa fanabeazanaizana rehefa hanambady amin'izay te hiteraka dia hoe ajaniko amin'izay fanabeazanaizana fa hiteraka fa iza moa ianao ny contrôle an'andriamanitra tahaka izany fa iza moa isika no sa hoe ametra hoe eto amin'izay ajaniko ty fa hanamboatra ohatr'izao tadidio fa andriamanitra mamindra fo jesosy mamindra fo fa misy vokany foana io zavatra ataonao io ary hitondra takaitra ianao avy eo ariana lasa arary ianao lasa tsy teraka ianao anambady ianao dia lasa tsisy haja ntsony ny tokantrano lasa ary tadidio fa tsy lehilahy ihany na vehivavy ihany misy fitenenana moa hoe lehilahy kapay tsy hitafery tsy andriamanitra mitsinjo ny masony mijery antsika rehetra ary mahita foana ny lalana ataontsika izy na tamin'ny fotoana oviana na tamin'ny fotoana oviana dia izay ny tena hoe ampitaiko voalohany amintsika androany hoe tena misy fiantraikany ratsy io misy fiantraikany ratsy io fa aza milalao an'io ary aza manamaivamaivana an'io fa manimba ny tokantranao maninona ny tokantrano misy korotana satria loto ny idirana tao tsy nisy fifampatokisana dia aveo lasa mikorotana avy eo ary ozy ny ten'andriamanitra amin'ny korintianina voalohany toko fa 7 donc izay jerentsika hoe mikasika ny fanambadiana izy ity fahenina korintiana voaloha toko fahenina andin'ny fahenina ambin'ny folo dia zao ny voalaza ao hoe motsy fantatrareo va fa izay miray amin'ny vehivavy janga dia tena iray aminy fa hoy andriamanitra ho nofo ray ihany izy roroa fa izay miray amin'ny tombo kosa dia fanaray aminy izao ihany koa ny tadidio io zavatra nytenen'i jesosy hoe ho nofo ray ihany izy roroa tsy teny fotsiny io ho nofo ray ihany izy roroa izay no mahatonga ny mpisakaiza manao firaisana ranofo ivelan'ny fanambadiana alohan'ny fanambadiana tsy tafasaraka avy eo marary mihitsiny na mijangajanga dia tsy tafasaraka mihitsy fa marary satria efa nitsofoka tao anatin'izay hoe nofo ray izay izy roroa lasa zay natao hoe tsy kilalao io tsy vita ndray alina io tsy vita ny minitra vitsivitsy io dia hoe vita iny dia adino iny dia madio avy eo efa nanenenako iny fa misy firaisana ianao dia lasa tanteraka ho azy ilay tenin'andriamanitra hoe lasa nofo ray ihany izy roroa izany hoe mifaningotra ao anatin'ilay fijangajangana ozy ilay teny vakitsika hoe izay miray amin'ny fijangajanga dia tena ray aminy ary ny tena ratsy amin'ny fijangajangana dia izao voalaza ny ten'andriamanitra io ozy izy hoe ny fahotana rehetra ozy toy an'ilay teo andiny fahavalambin'ny folo mantsira ozy ny fijangajangana fa izay fahotana rehetra ataon'ny olona dia ivelan'ny tena fa ny mpijangajanga kosa dia manota miatra amin'ny tenany izay ny lazaiko teo hoe misy fiantraikany amin'ny vatanao io misy fiantraikany amin'ny fahasalamanao io misy fiantraikany amin'ny tokantranonao io fa aza lalovina ampitiavana ny tenenako androany araka ny lazaiko teny mpiandohana hoe tsy anameloka anao fa hampafantatra anao izay ny tapany voalohany ndresantsika hoe ohatrotry ny ahoana ny atao hoe fornication firaisana ranofo ivelan'ny fanambadiana ina ny mety ho fiantraikany dia ahoana amin'izay ny atao ny zavatra misy dia izao ny tanora ny kristianina dia be dia be ny mbola ao anatiny io malahelo ny tena anatin'ny koral anatina fivorian'ny tanora
dia misipasipa daholy dia miarakaraka daholy dia manao firaisana ronofo ivelan'ny fanambadiana daholy dia mivavaka avy eo dia avy eo manambady ihany dia eritreretina hoe misosa ho azy ny fiainana dia mitoy ho azy ny fiainana kanefa tsy izay velively firenantsika ilay voalaza teo tao amin'ny Hebreo 4:10 hoe aoka anakaja amin'ny olona rehetra ny fanambadiana exclusif ao anatin'ny mariage ny firaisana ranofo izany hoe izay ny mahatonga ny Paoly miteny hoe aleo tsy maimay fa raha tsy maharitra dia aleo manambady mizara roa ny tapany manaraka hoe ahoana ary izany no tokony atao tsika tsy toetra fotsiny nampafantarina ianao za mino fa manaraka nyity teny ity ianao voakasika ianao fanamasina miasa voakasika ny fonao matsiaro maloto ianao satria tao anatin'izay zavatra izay Jesosy manadio na kristianina ianao na mbola tsy kristianina ianao ho an'ny kristianina resahako voalohany Jesosy fitiavana nalefany ny teny mba hanadio atsika hanasitrana atsika hanamboatra atsika izay lazaiko hoe nanery izy izarany ity satria tsy resahany zany fa iolakolahany zany loha hevitra izany dia lasa fanina ny tanora hoe ahoana ny tokony atao raha kristianina ianao dia mazava ny ten'Andriamanitra hoe terizy madio ny tenanao ozy ny Salamo 120 amin'ny 157 hoe ahoana ny arovan'ny zatovo ny lalakalehany tsy voaloto ny fitandremana araka ny teninao izany hoe raha kristianina ianao dia tsy impossible mihitsy niaro ny tenanao anatin'ny fahadiovana raha kristianina raha tsy kristianina moa mbola impossible fa rehefa aveo zay resahantsika raha kristianina ianao dia izao ny fanamasin'i Jesosy ao anatinao raha tena nanolo tena marina ianao tamin'ny fotoana izay nanoloranao tena dia nasiana tomboka sy amin'ny fanamasina ianao ao anatinao ny fanamasina ary amin'ny fotoana rehetra dia mikasika anao ny fanamasina hoe tsy mety io maloto io raha vao manomboka miarakaraka fotsiny ianao ka misarisarika ao amin'izay filan'ny nofo izay dia mampafantatra anao fanamasina hoe tsy mety io dia ahoana ny andresenana io tena Andriamanitra milaza mazava hoe mandosira ny filan'ny tanora fanahy za tsy aprisika anao mihitsy hoe toero io miraha foanareo amin'ny ariva miraha foana mangingina dia toero io fa vitanao ozy ny tena Andriamanitra hoe mandosira ny fitiavana ho ny fitsirian'ny fitiavana ho ara-dalàna zany natao hitempo fitiavana ny fon'olombelona fa kosa ny fidirana ao anatin'izay firaisana ranofo izay dia tadidio fa voafetra ny tokantrano rery ihany fanambadiana tokana ihany ny ahafahanao manao an'izay na amin'ny herinandro raha mariagenao fanambadiana tokana eo anatrehan'Andriamanitra fifanekena aliansa nataon'ny mpivady ao aorianan'izay nao vavaka amin'roso amin'izay ny tokony ataonao dia tsotra fotsiny mandositra arak'ilay voalaza teo tsy mamorona trangan-javatra anamorana an'izay hoe filan'ny nofo izay ampitroatra an'izay filan'ny nofo izay mazava ho azy koa ny fahamasinana ao anatin'ny fitafiana ao anatin'ny ferahana fa ny mpiaraka koa nefa dia tena tokony samy ao an' Jesosy ary samy malala hoe sitrak'Andriamanitra io izay manko na zava-dehibe an'ilay filazantsika voalohany teo hoe sokafana mihitsy aloha ny masontsika hoe fahotana io fa rehefa fantatsika amin'izay hoe fahotana tsy sahivinanina antsontsika hatramin'izay manko hatrerentsika hoe tsy manino io antoko mpivavahana anankiray ilsong any ampitan-dranomasina ary malaza eto amintsika izany fantatsika izany dia manaiky ny atao hoe fornication miaprove an'izany milaza fa hoe ara-dalàna izany eo amin'ny tanora tsy marina izany fahotana izany ary Andriamanitra tsy mampanao antsika zavatra impossible fa matoa izy miteny matoa izy mangataka antsika hitahiry tena anaty fadiovana dia manome hery izy afahantsika manatateraka an'izany izay ny lazaiko teo hoe mandositra ny ataonao voalohany vakitsika koa ny tenentsika koa ilay Salamo 120 fenonao tenin'Andriamanitra ianao fa rehefa fenonao tenin'Andriamanitra ianao dia tena mamenanao zany ary maka kely sisa ny toerana isisian'ny filan'ny nofo raha isy ary zany ary farany izay saina zavatra lehibe dia ozy izy hoe fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy ositsika fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahonoana tena na antsoina hoe maîtrise de soi ny dikan'izany misy fifehezan-tena miaraka amin'i Jesosy tsy malalaka be zany fotsiny ka misy zavatra janona ohatran'ireny manao sport ireny dia tsy mihinana sakay izy tsy manaonao foana izy tsy miaritory be izy misy fitandrema dia ohatran'izay ihany koa miaraka amin'i Jesosy tsy mandeha mikodana be zany fotsiny fa misy fifehezan-tenanao misy fampitandrema fanamasina dia mitsoaka ianao dia miala ianao izay ny tena tokony atao ary mazava loatra fa tsy tokony ho tanora vao 14 taona mihitsy ny rosa an'izany raha misy ray aman-dreny manaraka an'izao fampianarana izao dia tena tehiteny mihitsy hoe hanaro ny zanakao teneno ny zanakao fa lalana mikodana be makany amin'ny fahaverezana io hanapotika ny hoaviny io efa ndresantsika teo aza tambatambazana izy aza tenena izy hoe normal io fa mba tsy ho bevoka fotsiny dry dia andaontsika ho an'ny dokotera
aza tao an'izany ny tanora fa potika mamosavy azy ianao raha ray aman-dreny ianao no manao azy an'izany fa anaro izy atao fatany fa maloto io izay koa ny andraikitsika ray aman-dreny eo anatin'ilay izy ary avy eo a fifandraisana manokana amin'i Jesosy tena hoe fikolokoloana an'ilay fiarahana amin'i Jesosy izay ny ahafahana miaro tena ao anatin'io ny horonan-tsary ny fiarahan'ny tanora ny zavatra rehetra izay tena hitanao hoe manapotika anao dia elao tsy maninona raha lazain'ny tanora hoe vieux jeu ianao hoe tsy maninona izany tsy maninona vieux jeu ianao fa tiany Jesosy ianao ao amin'i Jesosy ianao mbola tena ara-dalàna foana aleo izay fa manjary mety hatsiaro hitokatokana ianao mety hatsiaro tena lazain'ny olona fa hoe masera ianao fa tsy maninona aleo lazaiko anao aleo ankasitrahan'i Jesosy fa zany ankasitrahan'i Jesosy zany tena mihoatra lavitra noho ny ankasitrahan'ny olona tsapanao hoe tena mankasitraka anao Jesosy araky ny resany tamin'i Davida hoe tena nahita olona araky ny fony izy dia tena tsy manana fifaliana ohatr'izany ianao rehefa manao ny sitrapon'Andriamanitra ary izany atao hoe tsy afaka toerinao amin'izao io fa tena mila fifandraisana amin'Andriamanitra io ary manaraka an'izay ihany koa anisany zava-dehibe dia ilay voalazan'ny Paoly hoe ao amin'ny Korintiana voalohany toko 7 no hoe jerentsika vetivety 9:7 ozy izy hoe nefa raha tsy maharitra izy dia aoka nambady ihany fa tsara ny manambady noho ny maimay izany hoe lazaiko teo hoe misy foana ilay filana ka rehefa tanora ianareo efa tafiditra ao anatin'izay fankatsiavana izay izany kosa aloha tsy hoe ankizy vao terminal ianao vao manala baka dia mifankatia dia hoe andana mandeha misoratra manao mariage fa rehefa tena ao anatin'ny taona aleo tsy milalao aleo tena miroso avy hatrany ao anatin'ny fanambadiana tsy maninona aleo lavitra ary izay toy izay ianao milomano ao anatina fitsangajangana fa izay zany lazaiko teo hoe misy fitondrana ny azo fijaliana araky ny ten'Andriamanitra hoe mandany tena mila mandany izay filana izay ianao mandositra n'izay filana izay ianao mandrapatonga ilay feptaona hirosoana ao anatin'ny fanambadiana izay ny an'ny tanora ary ho an'ny lehibe ho an'ny tsy manambady dia tena araky ny tenin'ny Paoly raha maty vady ianao dia aleo ianao manambady raha misy olona eritreretinao izay ny tena izy arany ary raha tondra moa ianao ka ny sarabady dia voalazan'ny ten'Andriamanitra fa raha miaraka amin'ny olona indray ianao dia fitsangajangana iny mbola aloha hevitra hafa ihany koa fa tena te-hampirisika antsika izany eo amin'i Jesosy tsy misy mihitsy ny fahaverezan-kevitra fa rehefa ameny anao ny teniny dia ameny anao koa ny hery hanatanterahana an'izany zavatra rehetrarehetra izany dia izay tena hoe natao an'ny kristianina mihitsy tena hoe raha manaraka an'izao fandarana izao ianao dia aza malahelo fa Jesosy mamindra fo aza malahelo ny fahadiovana ao amin'i Jesosy ozy izy hoe ho fafazako rano madio ianareo dia adio ny teny koa izay efa nalefako anasitrana anareo ary ny tenin'Andriamanitra dia manasa antsika manadio antsika rehefa miditra amin'i Jesosy ianao amin'izao segondy izao fotsiny atsapanao fa fahotana ny fornication ny fijangajangana ny firaisana rano fivelan'ny fanambadiana ka hifonanao anatrehan'i Jesosy amin'izao oro izao dia mamelanao Jesosy mamelanao Jesosy tsy mandatsa anao Jesosy manadio ny casier judiciaire anao izy ovaovao ho vierge indray ary ianao ihany koa tahaka izany madio indray ianao tsy manameloka anao ny tompo ny lasa dia lasa amin'ny olombelona ny misy an'izay amin'ny ara-nofony misy an'izay virginité misy an'izay hoe marika izay fa amin'Andriamanitra raha kofa ny fanamasinao dia lasa zavatra izay fa araky ny teny Jesosy tamin'ilay vehivavy tratra ny jangajanga dia ozy izy hoe amin'izao sisy izao aza manoty intsony izany hoe aza mijana anaty fanamelohan-tena mihitsy fa raha makasika anao izay zavatra izay hifony dia arao ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny ho avy rehetra ary Jesosy hitahiry anao rehefa manana fikasana ianao manome hery anao izy hitarika anao ao anatin'izay rehetra izay manaraka izany hiresaka ihany koa ao an'ny olona izay mbola tsy ao amin'i Jesosy satria mety mahatsapa ihany izy hoe tsy dia tiana ny fiainany fa malotoloto mety mahatsapa ihany izy hoe mijangajanga ery dia mijangajanga etsy satria tsy manambady ohatra satria tanora ohatra dia ahoana ny atao tsisy vahaolana fa tsy Jesosy ny zavatra zaraiko izany dia tena hoe ho an'ny olona rehetra ny famonjena dia ho an'ny olona rehetra tsy hoe ny kristianina ihany mampianarina an'izany fa tsika rehetra koa dia voakasika ilay resahako tany aloha rehetra hoe mitondra takaitra tsika amin'ny fitsangajangana io fa andao hiditra ao amin'i Jesosy impossible ny mandresy ny filany nofo raha tsy ao amin'i Jesosy misy ny olona matohatra n'izany misy ireo karazana antoko-pivavahana mampirisika ny vehivavy tsy hanambady dia mieritreritra fa matohatra amin'izany fa tsia mirona amina endrim-pitsangajangana hafa indray izy raha toa ka tsy miroso ao anatin'izay firaisana ranofo izay satria mirongatra be io filany io amin'ny fotoana anankiray fa zavatra misy dia izao
jesosy ihany ozy ny ten'andriamanitra hoe raha ny zanaka no hanafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo zany hoe nytoro hevitra dia jesosy ny tiako ho prezentena aminao jesosy manafaka ny zavatra rehetra tsy ny fijangazangana rery ihany fa zay fotsiny santatra hozaraiko aminao androany ary makasika anao zay manaraka an'ity vidéo ity fa ny endrim-pahotana rehetra ny endrim-pangejana rehetra ny endrika manandevo rehetra dia afaka ao amin'i jesosy avokoa fidiranao amin'i jesosy tsy fidiranao anaty atoko-pivavahana firifiry moa ny lazaiko toe choral firifiry moa ny atoko-pihira mpikambana anatina atoko-pihira chef de cœur responsable ny tanora kanefa tena milomano ao anatin'izany fijangazangana zany tapitra iarahandreo tanora reo tapitra ifandimbiasan'ireo tanora reo maloto ange zany dia ahoana ny tokony atao ny olona ohatran'izany dia tena mbola tsy nandray an' jesosy izay no ataoko hoe tena mila fanolora-tena marina ary mila tena manolo teny ianao ahoana ny fanolora-tena tsy maintsy tonga any amin'izay tsika satria za tsy afaka anoro hevitra anao dia ho tapahako etỳ tena-tenany hoe atao fotsiny arany aza manao firaisana ary nofo alohan'ny fanavadiana fotsiny arany fa nefa tsy hanana an'izay fahafahana izay mihitsy ianao tena manantona an' jesosy ianao dia manolo tena ary tsisy lalàna be za tsy mahay hoe ahoana ny fomba atoroko anao fa ny fanamasina mahay miasa amin'ny fomba tia miasana dia manoro anao ahafahanao miditra anatin'ny fanjakan'andriamanitra fa rehefa tafiditra ao ianao dia menanao fanamasina omeny an'ilay hoe conviction de péché ianao zany hoe fahatsapana hoe fahotana matsapa ianao hoe oty io vo misy zavatra hafahafa tonga dia misy zavatra raha ohatrany hoe raisina ohatrany machine ny tenantsika tonga dia misy jiro mirehatra tonga dia mailomailo ianao misy zavatra tsy tiany jesosy izy zany dia rehefa manana an'izay fanamasina zay ianao dia fanamasina manoro anao manafaka anao zany azaiko teo hoe ny ety amin'izao tontolo izao be principe misy nge manana principe hoe tsy manao an'izao tsy manao an'izao tsy manao an'izao fa zay nataoko teo hoe lavo indray izy any amina zavatra hafa dia very foana ihany izy satria manota foana ihany izy fa tena te-hanoro anao an'izay dia tena mino hoe jesosy hiasa ary tena andresy lahatra anao tena te aprisika anao hoe ny zavatra rehetra mangeza afaka ny daholo afaka ho aminy daholo ary ho maivamaivana ianao ny tenanao ho tsapanao hoe madio nosasana na mandeha ary ianao aleza ianao fiaira noho ny amin'ny azo fijalian' jesosy ianao satria izy efa nanadio anao fa tsy hoe variana ianao dia le fandresahako to ihany koa le ao amin'ny salamo hoe tena ny fanarahana ny ten'andriamanitra ny famakina ny ten'andriamanitra ny ferahana amin'i jesosy izay ihany manafaka anao ao amin'io resaka fijangajangana io amarana koa azy satria efa lavalava ihany izay iverenantsika kely amin'ny korintiana voalotoko fahenina andin'ny faharoapolo amin'ny teny frantsay izy ity somary mazavazava kokoa ny filazany azy fa ozy izy amin'ny teny gasy hoe fa olom-boavidy ianareo koa dia mankalazana andriamanitra amin'ny tenanareo zay lazaiko teo amin'ny teny vahiny izy dia teneniny tsara mihitsy hoe novidiny ianareo ohatrany hoe olona efa tsy tompony tenanareo tsony zany nareo hoe ka ohatr'izay tsika rehefa manolo tena ho an' jesosy ty vatantsika ity zany sarobidy tsy izay ty tsika hitondrana an'ity miaraka amin'ny anina dia miova ny anina dia miova ny anina indray avy eo tsy hoe makaridy avy eo makaridy dia mifona kely fa tena zava-dehibe tadidio foana le hoe nofo iray tena iray dia aleo amin'ny vadinao aleo amin'ny tokantranonao aleo ao ihany le nofo iray io nofo iray io mahafinaritra ny endrika isehoany io ao anatin'ny tokantrano fa amin'ny alalan'ny zanaka ny isehoany io zay le hoe nofo iray rehefa mpiteraka ny mpivady dia hitantsika eo mihitsy le sady mitovy amin'ny dadany mitovy amin'ny mamany tena émerveillé ozy ny fiteny vazaha ny mpivady rehefa mahita ny zanany ao daholo ny tirehan'izy mivady satria izay le hoe nofo iray dia concrétise an'andriamanitra amin'ny alalana zaza le izy avy eo dia hita ao daholo dia lasa ohatran'izay raha vohatra hoe ivelana ianao raha ivelan'ny fanambadiana ianao manao an'izay dia izay mahatonga anao misaritaka sy marary misy olona tena marary mpitiavana mihitsy noho izay firosoana amina zavatra tsy izy izay dia mitondra ratra-po mitondra voka-dratsy be amin'ny fiainana fa tena hoe tadidio hoe voavidiny jesosy ianao madio ny tenanao rehefa ao amin'i jesosy sarobidy ny vatanao arovo ny vatanao terizy madio ny vatanao ankasitrahan'andriamanitra ianao tamana be jesosy mipetraka aminao rehefa madio ianao na mihira ary ianao dia tena sitraky ny fony mahafinaritra azy satria madio ny zavatra ivoahany ary ianao koa araka le teniko teo atsapa fedana-po ianao tadidio fa rehefa reglenao izay zavatra izay dia tena hiasa mahery amin'ny fiainanao jesosy ary izy ihany ny amehery anao tena olom-boavidy ianareo izy ka dia mankalazana andriamanitra amin'ny tenanareo sy amin'ny vatanao io zany izay no entinao manatanteraka azy
dia tena isaorantsika jesosy isaorantsika amin'ny fanamasina fa izy no nampiteny aza resy lahatra hoe tena hiasa ao anatintsika izy hiasa ao anatin'ny tsirairay izy ary anohana izy atonga antsika ho lavorary amin'ny andro hiverenany tena tsy anatsiny tsy anapondro fa hovona ao amin'ny fiverenan'i jesosy satria izay ny tanjontsika ty atany aty tena hoe miomantsika mba ho masina amin'ny fiverenany dia ho an'i jesosy rery ny finahitra